Taloha, nanjaka ty firaisankina nahay nifanaja nifampiarahaba, nifaly azy ty lolompo, ty jala tsy naranga fa nahetsy, zay ro nahagasy ty gasy nampalaza azy hatrany andafy, filongoa ro nahagasigasy ty razanay, ia moa ty tsy mahay, fa ty razanay tsy nilalako bika tsy tiako tarehy, lolondolom-po filongoan-tsoa ny fihatsarambelatsihy. Ty ravin'akata nahitso henaniky zao lasa mena, bakeo koa le mbo hisy ty an-tany hoe ia ty nosy mena, tsy atoro fa hita tsy ambara fa efa Gasikara ro antena, fihavana inona avily, firaisankina natakalo jaly izy no tsy mahalala fa manjaka amizao, maty vao hoe ramalala, Gasikara ankaiza fiafara. Ady an-trano no manjaka, adim-poko mampisara-baza amizao, vola ro mpanjaka, loloha fa tompon-daka izay tsy mana, voadaka. Fa raha ny tantara no zohiana, dia ny firaisankina nisy no niverenan'ny fahaleovantena. Tsy latsa-danja tahaka izay ny fitiavan-tsy nanankolembena. Fifandraisan-tanana no maneho ny fandresena, ny firaisam-po no maha Malagasy Malagasy ny tena. Tsy ny fanavakavahana volon-koditra fotsy sy mainty, na manana na tsy manana, na avara-pianarana sy tany am-pianarana, na fohy na lava toa anay, bota mahiky le maina. Gasy sy iray. Iray ihany isika, tanjona iray ny tsatsarintsika, Madagasikara lohany eto an'Afrika. Raiso ny tanako, raiso ny tanany, andao hitambatra ho tafita, izay misaraka fasika, izay mitambatra vato, manomboka androany firaisankina no heno ho anako, tehaka lamako. Ampy izay. Ampy izay ny fankahalana fanaratsiana etsy sy eroa. Ampy izay ny lolompo satria iray ihany isika.